Matizatul la Manulchanov i ruinta na azwant ka simuren dinja wamn. Matizatul Manulchanov ABC News. Rejoignez Uprime, 5 filières au choix. Uprime Manulchanov teo ni vovao. Miarabă tu clasi, tu cuvaf, tu mă scot în atâta fapă la Lambavoni, ABC, MNT, la Camisia, la IT, mă lasă în Opana, Zana, Ian cu. Anarca Izani, fapă la Lambavoni, Izani, ceam ni farni, în Boatsiche, ni fapă la Lambavoni, Iacu, ni Ietsin candida, Rachiam be full, Huatam NT, Anjuani, IT, tenitosi, ten muho, nu fton. Atam ti androani ti ara kani e fa vavaua, atam ti androani ti muzan ti dara dara kani dani bomba mandasta jan mas tam ni izai etske ni candida ara kame full izai te ni ai tosi izai misi ni zaza se pentru ni sian kuiro narata tau natani izani mula maren mure fani ukiev tama kasi kana toi fida ti avana vaula na makasi izai dara pirni na izai huaratsi kia hatu izau iroa vavau izo. Nu revenea tamni fanapoana bomba mandata janmasuni etica fuzi anjuani tenitos. Vom arena de ifana la niptanju ni filamina na nisun mobila teniam nisitei tos. Sa kia ifarana ni diabe anjuani. Tiniam cea fa niangia te watan kata kan diabe am pilamina na niazwa nitos. Nizura pilamina na ni etsika fotsy hatreo amin'ny sampanan-dalana miazo an'i Cité Itôsy, efa niatrana nanao barrage teo ihany koa ny mpitandro ny filaminana. Nisy ny fifampiresahana teo amin'ireo solombavam-bahoaka sy ny zandarina nao sakan-dalana taorian'izay. Vaka avy eo nisaka na nataon'ireo mpitandro ny filaminana navela malalaka niditra tao aorianan'ny zandary mpanohana ny etsika fotsy rehefa tafiditra ny sasany tamin'ireo olona ireo dia nindrefitra ny bomba mandatsa dranomaso. Sazakel, vezi, omasă, sazakel. Era mai iti sau sazakelu, tatam farta tatu na laiu. Nizel tura nou. Ba mier tere tava fan ba vun la lepi, la la lepi an. Ba le la lepi tot, tot ma nou tava fan mine ven. Te na chimet mit sau. Nisereo naratra vokatra izany anisan' izany mpanao gazety iray hiananangom-bavao teny an-toerana niparitaka tao aorian'izay mpanaradia ireo etsika fotsy anisan'ny naneho hevitra manoloana ny zava-nitranga androany ireo mpanaramaso ny fifidianana manaraka akaiky ny zava-miseho mandritra ity etsika ity. Tsy mety ampiarozoma olombelona fisiny raha latsaka eto Madagasikara. Izay olona maneho ny hevitry zareo. Manina no mitongilana ianareo mpitandro filaminana. Mandalo kandida numero 3 avelanareo mandalo. Fa maninona ny olona tsy avelanareo maneho hevitra. Tsekena izany tompo. Izay tsika andanina amin'iza na amin'iza. Fampanelanelana. Dika izay ajanoa ny fanapohana lagrimonzaina. Izay ho antsonay ny aozo kandida ho fehezinay. Ho antsonay numero 3 ho teneninay. Fa izay tsy anaiky mora an'izao zavatra izao. Izay raha mbola mampiasa hery ianareo. Ianareo mpitandro filaminana dia tsy ekenay hatramin'ny farany
Eto izay observateur eto afovoananareo. Eto afovoanny vahoaka izay eto a nareo avany. Mangataka anareo ampahendrena alaminy any ary candidat numéro 3 any mila sotasota any mba mandehana any mba jereo. Nu ți spia nireu a candidat fa ți mana na tanzuna na kuruta nizireu na misizani na ți a unii candidat Roland Ratzirek. Zazo gaga mai noi mi scandul la mine se unii ce la vita vitez că zic că mă fata trazan să zic puțin să luăm bani, faza ta fata ce ai puțin de zic ce nafcan tan, ți sulă ne nafcă TVM, ne dartăm TVM, zic. Ți sulă ne nafcă tribunal, ne dartăm tribunal, zic. Ți am mit în tanzu, mi tanzuna, ban vocă mă la casă. Ar din dinte, ni piesa panzacan, se soroc fa fabetă, se rozo mi aradir nei, de mi aram zurțica, ampi la mina na. Anuvan tatara Madagascar, anuvan zavatariet, zei ti, ti a zeken tsika, tsiken fanaiku, we ano bol la kite noa, din sasan manogodasi, sasan spaz manogodasi, de sasani terani ekipa anakrei, asina vatvatu, asina fanska, din ekipa anakrei, ze manogodasi, mlam lan terani, c'est normal. Taorin zay efa samy niparitaka ireo mpanao hetsika fotsy 5 mbola nisy ireo andian'olona niantsy ny tandron'ny filaminana tamin'ny torabato ondroany. Ny fanentsika hatrany amin'ny cité eto sy ireo mpitandron'ny filaminana sy ireo andian'olona rehefa niezaka nandrava azy ireo ny mpitandron'ny filaminana taorin zay. Bulan poka indray ny bomba mandatsa dranomaso teo akaiky ny CSP2 eto CCTV rehefa niamafy ny torabato nataondreo andian'olona ireo. Isany tratra ny bomba mandatsa dranomaso ireo marary teo anivon'ny ity hôpitality. Mbola nitohy any anefa ny torabato nataondreo andian'olona ireo, ny tombo isany mpitandron'ny filaminana taorin'izay ary nandeha ihany koa ny fanaparitahana ireo andian'olona ireo. Taorin'izay, rava ireo andian'olona ireo tokony ho tamin'ny 4600 teo, niparitaka ihany koa ny mpitandron'ny filaminana tsy miemotra fa mbola mitokosa ny tolona hoy ireo kandida raiky ambin'ny folo. Zazamena vava maro no lasibatra tamin'ny fanampoana bomba mandatsa dranomaso androany teny to siasite nandritra ny fanaparitahana ireo andian'olona nanao torabato hatramin'ireo reny voateraka androany atoandro ao sepotra avokoa atao amin'ny CSP2 to siasite. Zaza iray no tena vo mafy tsy nahatsiaro tena raika ny fitarainandreo ananaraka ny marary androany tao amin'ity hôpitaly ity. Naneho ny alahelo ny vokatra izany ireo manana marary sasany tao an-toerana tsy manaja ny fenitra apetraka ny anivon'ny hôpitaly anatin'ny filaminana ireo mpitandro ny filaminana hoy izy ireo. Hôpitaly kosa ty e, tsy ekena ile izy dia manina ny atao an'izao nefa onge misy olona miteraka e. Tokony tsy asiana ndraiky daridaroka bomba sy ny enina fa hôpitaly aloha ty maternité misy olona miteraka ao. Tena tsy mety namasoko ary zao tsy mahazaka. Iasa ny atao eto nefa zao ve no azo. Hôpitaly ny akaiky aty amango marary dia zao ve natao amin'ny fiainana amin'ny zanak'olombelona. Terapia de bunăzan, tocmai terapia de bunăn, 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 terapia de bun
că ți-l ar mițe, dar văd să fotu cum ți-a napoca la primozen, mi-a fansan în noton, sunt bucurie, în răută, în ești căptură. Mistam în Europiană ce n-am un zi fudine, în anache hiți opta liti în chiu, nu se pce avucă ce izai bomba, mă îndață geam masu izai. Ce-a-n-a-ciun, s-a vătau ori sau, ce-a-n-a sau, ce-re-le sas, ce-re-le sas, te n-am merluan, ai să-mi piară și unul bellam sau, mi-ați îmi piară și unul bellam sau, Sir tu ne-am sa sa chel tu sau și sau saftan sa sa saftan sa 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 ita cic sau ne trebuie să te rămân la rămân de pe lume ce ce ne trebuie să te ce ce fanovana ietschi. Miatra ny fepetra vaovao an'ny eto Antananarivo raha ny fampafantarana nalefa ny prefenina Antananarivo tamin'ireo kandida raiky ambin'ny folo. Noho ny fahafatesan'ny vehivavy iray mpanohana ny kandida Rajoelina nanao fampielezan-kevitra, voalaza fa maty no hitsahan'ny fiara ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana teny Andavamamba no nandraisany ity fepetra ity. Voarara avokoa ny hetsika an-dalambe ivelan'ny fampielezan-kevitra ka mety hanohitonina ny filaminam-bahoaka sy ny fifamovozana eto an-drenivohitra ho hiatrany ity taratasy voarahin'ireo kandida avy amin'ny prefektura ity. Voalaza fa tsy tafiditra ao anatin'ny fanaovana fampielezan-kevitra ny hetsiky ny kandida raiky ambin'ny folo nandritra izay roa herinandro izay nanaovana ny hetsika. Mipetraka arak'izany ny fandraisana fepetra mandrara ny hetsika rehetra eny amin'ny lalam-bahoaka. Ny hariva teo, fempitandro filaminana teny faravohitra manakaiky ny trano fonenan'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana. Nisy lehilahy misa telo hita mpanao gazety nandondona teo amin'ny vavahadin'ity filoha teo aloha ity ary nilaza fa voahiraka hanatitra taratasy no antondin'izy ireo. Lasa izy ireo avy eo rehefa tsy nisy nanoka hatramin'ny vavahady. Hatramin'ny hariva teo no nijanona teny faravohitra ireo mpitandro filaminana, nahitana olom-pirenena maro ihany koa tonga teny an-toerana. De hoe misy fomba indray a zay mety ataon'zareo a anaovana sotasota amin'ny président Marc Ravalomanana. Marc Ravalomanana de président malagasy ray manontolo an'izay, ary akehitriny izy a de manana malagasy tena iray fo aminy ao anatin'ny fahamarinana. Tsy eken'ny saiko koa zany manitsaka fahamarinana zany. Ny antony mahatonga eto a de fiarovana ny président Marc Ravalomanana satria ho anay zao eto ambony eto a mahita andreo mpitandro filaminana be da be ambany ireo miaraka amin'ny etsibabeko izay mazava sy eno araka ny sisio fa hoe aka ny tômôbila amin'ny président Marc Ravalomanana izay no lazaina fa nanitsaka olona teny Andavamamba zany hono hono le izy mbola teny ihany koa ny satria nay nantony fantatra mandeha ny resaka fa olona efa matiny ny andro alahady iny olona lazaina fa vao hitsaka ny tômôbila amin'ny président Marc Ravalomanana iny. Fanjakana amin'izao moa ialantsika malala fa fanjakana tianentsika andreo collectivité candidat reo de mitady motifa entina no sorapotaka azy zay tsy aleo tsy zay nafiry nafiry na eny tamin'ny directa Facebook tamin'ireo olona miara-mitolonareo hoe misy problème mety sa misy inona hoe tongava ety amin'ny tranony président Marc Ravalomanana. De fahafantarako an'ilay izy koa raha mety hoe zay ny antony isamborana anazy raha nyeniko sy ny hitako amin'ny Facebook a hoe nanitsaka an'lay ramatoa maty iny, nefa ny raha mahalala angambany raha amin'izao andro izao hoe amin'ny andron'ny Facebook izao a fa zavatra tsy marina lay izy de mba manampy fotsiny azy anjara briky vitako. Zay ny tena andehanako ety to. Mahatonga natonga arivo eto izany a dia zavatra efatra ihany. Mitaky ny fanjakana tan-dalàna izahay a, mitaky ihany koa ny fanajana ny lalam-panorenana, mitaky ihany koa izay ny fahafahana milahatra araka ny tokony ho izy a, ary mitaky izahay ny tsy filatsahan'ny Cédric Vazaha amin'ny fifidianana. Eo koa moa ny fitiavana manokana ny président Ravalomanana. Teny amin'ny tambazotra serasera nanao antsoavy ny andriamatoa Ravalomanana hoe mila miakatra eny ny olona manao andromasim-pokon'olona dia tonga eto izay to. Tsy nahazom-panazavana moa ireo mpitandro filaminana ny amin'ny antony izao fandefasana mpitandro filaminana izao. Tombanina ho misy ifandraisany amin'ity fiampangana mivantana atao amin'ny kandida Ravalomanana noho ny fahafatesan'ny mpiaradia amin'ny kandida Rajoelina nandritra ny hetsika teny Andavamamba kosa izany. Tranga izay mariana fa tsy mbola heno fa nisy fanadidiana nataon'ny mpitandry filaminana na ny fitsarana. Misy ihany koa ny horonantsara mirakitra ny zavanseho teny Andavamamba ahitana ny sarin'ilay ramatoa voalaza fa namony ainy io. Ny fampisisika tao anatin'ireo andian-dehilahy nanakorotana ny hetsika fotsy ary nanenjika ny fiaran'ny kandida Ravalomanana ity vehivavy ity araka ny asehon'ny horonantsara
fotonandreo vatandehilahy izy ary ny anjeraka vo hitsakireo olona marobe araka ny hita mazava amin'ity orona tsara ity hatrany. Mitodika any ampitandro filaminana arak'izany ny mason'ny mpanara-bavao mba hanao fanadidiana lalina sy tsy mitanila manoloana ity raharaha ity. Fianampirenena ivory ary anao fakan-kevitra lehibe ny eo anivon'ny kolektif de travailleur rampitso. Fakan-kevitra hahafahana mitady vahaolana iraisana manoloana ny savorivory politika misy ankehitriny. Miantso ny mpiasa malagasy rehetra na ny miankina na ny tsy miankina amin'ny fanjakana izy ireo hahafahana mitondra paikady ka hisoroana ny mety loza mitatao amin'ny sehatry ny asa amin'izao fotoana izao. Fifanolanana ara-politika satria madivadiva ny hiditra aminady atranotsika. Satria na ny an-danina ny ankilany dia mety misy ny hoe gros bras mikasy tanana ny an'ny ankilany, dia amin'ny ankilany koa misy andian'olona mikafokafo ny ilany. Dia nefatsika anatina periodina elektion zay tsy mbola tapitra zao fa mbola mety hisy hatrany amin'ny ray volana mahery any. Akoatra ny any amin'ny resaka fanisambatsy ny sisa sy ny sisa, raha izao zany ny ambiansa efa misy dia manahoana ny amin'ny zoron'ny elektion rehefa andeha le fifidianana zany. Ka teo anatrehan'izay zany zahay no miantso ny mpiasa ry malagasy na avy amin'ny sehatra miankina io na amin'ny sehatra tsy miankina, rehefa matsiaro tena fa mpiasa malagasy antsonay amin'izany koa na ny ray aman-drenim-piangonana na ny solombavam-bahoaka, fa satria olona misolovavavahoaka zany mpiasa zany, dia antsonay daholo rehefa tokony matsapa fa ilana fandiniana, ilana fakakevitra ilay situation mitranga eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao. Ka zahay no antony anamafisana etona manainga ny mpiasa malagasy. Mety misy no mivondrona any anatina syndika atsona ianareo, mety misy ny tsy mivondrona any anatina syndika fa mety misy ny asa mandraraha samihafa, mety misy fanimpandraharano na ny miaramila na ny polisy mpiasa daholo zany rehetrarehetra zany. Fa zay zany a isy fakakevitra le ho ataonay ao anatin'io, dia miainga eo hoe inona ny tapaky ny besiny maro, dia zay tapaky ny besiny maro amin'izay zany a mba hahafahana manery ny mpandray anjara ara-politika eto Madagasikara hoe tokony hisy fifampidiniana, tokony hitadiavana vahaolana zao sy zava-misy amin'ny fiarahamonina malagasy zao, satria tsy mety zao. Ho ampianarintsika amin'inona zany ny zanakitsika, ampianarina miady an-dalambe sy ny sisa sy ny sisa zany ny taranaka faramandimby, satria zay lay endrika ratsy hita amin'ilay sehon-javatra amin'izao fotoana izao. Isan'ny antony ijoroan'ny kolektif de travailleur sy ijoroana izy ireo ihany koa ny fisian'ny atsindry mahazo ny mpiasa, ireo ihany koa ny teritery amin'ny fampidirana azy ireo amin'ny loko politika, ireo karazana fandrahonana mahazo ny mpiasa sy ny maro hafa. Mila samy joro ny rehetra ho ny syndika amin'izao fotoana izao ange ka tsy maintsy manao présence ary arahan'ny depute maso ireo talentsekoly isakiny mandeha mirotsaka manao propaganda mba tsy hisy ko afa miala terena, tsy maintsy manao akanjo kolera ny fanjakana, izay rehetrarehetra zay terena amory ny ray aman-dreny mpianatra ny ao manara-penitra, dia hoe raha tsy manaraka ny baiko politikinay ianareo, raha tsy miaraka aminay manao propaganda ianareo, dia tsy tafiditra tao manara-penitra intsony ny zanakareo amin'ny manaraka. Hitera-doza ho an'ny fampianarana zany sy ny fitaizana ny zazaky malagasy, izay no ijoroanay voalohany. Faharoa, ireo fitakiana zay tsy nahitana valiny sy vokany hatramin'izay toy ny andamin'ny te de logement raha ny sasany any ministera hafa misitraka an'izany amin'ny 309 miliariary, ny anay a 14 miliariary ny ao. Tsy enkena izany, fanambanina ny ministera ny education nasionaly no betsaka amin'ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Izay rehetrarehetra zay a dia mijoro izahay ato amin'ny menina, misolotenany menina, ary manentana antsika mpampianatra rehetra manerana Madagasikara sy ny personnel administratif rehetrarehetra manerana ny Madagasikara hijoro hitsanga, fa zahay efa mijoro président syndikaly a mijoro hiaro anareo, aza matahotra tsony. Etsy amin'ny le pave Antaninarenina araka izany ny fotoana ny fianakavim-ben'ny syndika Rampitso Zoma manomboka amin'ny iraika ambin'ny folo ora ny alana amin'ny krizy goavana ho avy no ijoroana ho hiatrany syndika ny mpiasa ka anentanina ireo mpisehatra rehetra. Eny amin'ny antenimiera-pirenena eny, maro ireo fanehoan-kevitra samihafa nivoaka taorian'ny
fanokafana ny fivirena ara-potoana faharoa ny antenimiera-pirenena tamin'ny talata teo izany hoe fanehokevitra maro samihafa tao ireny kabary nataony filohan'ny antenimiera-pirenena Kristina Razanamaso ao ireo nilaza fa toy ireny ny fandraisana fanapa-kevitra toy ireny koa ny manohana izay fanehokevitry ny sy ny kabary nataony ny filohan'ny antenimiera-pirenena izay ankilany moa ireo sombavim-bahoaka IRD izay nanao fanambarana fa tsy fampierana izay kabary nataony Kristina Razanamaso izay ary manameloka tanteraka an'izany fanehokevitra nataony ny filohan'ny antenimiera-pirenena izay. Akoatra izay dia isan'ny vaovao arahantsika ihany koa ny makasika ireo karazana rokety samihafa izay voarain'ny ACC toy ny fandraika amin'izay raharaham-pirenena izay hatreto aloha dia mbola mangina ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenina makasy makasika ireo karazana rokety samihafa izay voarain'izy ireo. Anao ahoana ny makasika izay? Rahantsika toy izao ireo vaovao ireo. Fivoriana ety anivo ny antenimiera-pirenena tsy misy ninininina manomboka, tsy mbola misy tety andro aty amin'ny andro fahatelo nanomboan'ny fotoana. Nolaniany ireo solombavam-bahoaka IRD fa emotra mihitsy aloha ny lahadinika fa aleo mifantoka amin'ny politika sy ny fampielezan-kevitra amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Omaly no tokony nodiniana tao anatin'ny conférence des présidents ny tety androm-pivoriana ary tokony nolaniany ny solombavam-bahoaka ny maraina teo izany saingy tsy nisy ny tety andro voadinika omaly fa io fanemorana ny lahadinika io izay tapaka tao anatin'ny conférence des présidents no naroso tamin'ny fivoriana natrea ny rehetra androany. Toy izao ny fizotry ny fivoriana raha hoany izay androany izay. Orairay taorian'ny ora voatondro no nanomboka ny fivoriana. Ny akanjo volomboasary avokoa ireo solombavam-bahoaka IRD no sady nitondra sora-baventy mitaky ny irosoana amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Raikitra ny adhevitra tao anatin'ny efitrano fivoriana manoloana ilay fikasana anemotra ny lahadinika rehetra. Nivoaka ny efitrano fivoriana ireo solombavam-bahoaka tsy nankasitraka izany rehefa tsy naresy lahatra ireto solombavam-bahoaka volomboasary. Mikasa ny anafoana ny fivoriana ireo solombavam-bahoaka IRD ireo kanefa lalàna no manery ny solombavam-bahoaka ivory ara-potoana hoy ireto depute ny joro izay nivoaka ny efitrano ireto. Tao nandrapa-kevitra fa tsy asiana lahadinika, fanana ny lahadinika, fanana hatramin'ny session mety ho fanana. Izany session zany voapetraka ny lalam-panorenana. Ny maronisa amin'ny assemblée ve afaka manohitra ny voalazany lalam-panorenana? Tsia, ny vokatry ny assemblée nationale ny zavatra avoaka acte avoaka ny assemblée nationale dia ny lalàna. Ny lalàna dia tsy ho ihoatra ambony ny lalam-panorenana. Dikan'izany a tokony ho ajaina lalam-panorenana na dia maronisa ary izy. Zay le teneniko hoe liberté normative de liberté manana balise tsy ana fotoana ny hafa. Zay ny atao hoe liberté fahafahana, liberté ao anatin'ny demokrasia zany ny fanjakany maronisa, fa ny maronisa manara-dalàna. Zay ny tokony ho izy fa ny zava-misy de tsy manara-dalàna, tsy manaraka lalam-panorenana de zay tsy te ho tompona andraikitra hiaraka amin'zareo a hitondra ny firenena any ankady. Rehefa nivoaka ny efitrano anefa izy ireo dia mbola nanohy ny fivoriana trany ireo solombavam-bahoaka tao anaty efitrano izay miloko volomboasary sisa no mijanona teto. Nandritra izany no nandaniana izy ireo ny fanemorana ny lahadinika koa asangano a ny tanana amin'izay miohevitra amin'ny fivoriana na fanatanteny conférence des présidents. Ny tena votoatin'ny fivoriana dia ny fandaniana ny tetibolam-panjakana. Fantatsika tsara zao fa anatin'ny fotoana somary mahafampana ny firenena, eo ihany koa ny fotoam-pifidianana. Zay no nahatonga ny maronisa nanapa-kevitra hoe rehefa mbola tsy tonga aloha ilay tetibolam-panjakana amin'ny taona efatra amby roapolo sy roa arivo a dia aloha hifantoka bebe kokoa any amin'ny fandresen-dahatra ny vahoakany ny solombavam-bahoaka tsirairay a hiatrehana amin'ny fifidianana io. Tsy miteny mihitsy zany hoe
foana ary miato ny asa aty amin'ny antenimiera-pirenena ny asa rehetra mandeha daholo fa ny ladinika zay everina fa tsy misy amehana ny andinihana azy a zay no naato a dia afaka fivoriana afaka andro maromaro nge dia mijery indray hoe inona daholo ro asa ho atao mbola baraingo arak'izany ny mety totoy ny ity fivoriana ity ny tetibolam-panjakana efatra amin'ny 20 sy 8 no isan'ny zava-dehibe ilay na dindia ny solombavam-bahoaka amin'ny fotoana tahaka izao ankoatra ny fandiniana volavolan-dalàna samihafa tamin'ny farany teo efa tsy nalefa teny amin'ny parlementa ny fanitsiana ny tetibolam-panjakana raha tsy ahivina Malona ny kabary ny filohan'ny antenimieram-pirenena tamin'ny fanokafana ny fivoriana ara-potoana faharoa antehandrim-panjakana ity ny talata teo nilaza ireo solombavam-bahoaka IRD ho maly fa tsy ny fanarahana sy tsy ny fanekena ny kabary izay nataony laza ireto solombavam-bahoaka ireto fa hevitra olo tokana ilay lahateny iny fanakorontanana saim-bahoaka sy fiainam-pirenena ihany koa izany raha ny fanambarana tianay ny manamarika fa tsy ny fampiresana ary tsy ny fanekena ny zavatra nambarany tsy maneho velively ny hevitry solombavam-bahoaka maronisa ary indrindra ny hevitry ny antenimiera-pirenena izany tsy azo lavina araka izany fa hevitra n'olo tokana iny lahateny iny fanakorontanana ny saim-bahoaka sy ny fiainam-pirenena no tiany hovolena ary fikasana izotra hany amin'ny fiaramitantana sy tetezamita indray no ambadika izany rehetra izany ny antony rehetra anatsahatra ny fiatsiana ny herisetra sy ampanjaka ny lalàna ka hitady vahaolana manoloana ity savorovoro pôlitika misy eto amin'ny firenena ity moa ny filohan'ny antenimiera-pirenena tamin'izay kabary nataona izay taorian'ity kabary ny filohan'ny antenimiera-pirenena ny talata ity moa no efa nandeha ny resaka sy ny fiantsoana ireo solombavam-bahoaka maro teny amin'ny arena fivoriana voalaza fa anomanana ny fanonganana ny filohan'ny antenimiera-pirenena raharaha-pirenena miantso ireo rehetra voakasika ny savorovoro pôlitika tsy jery afa-tsy ny tombontsoa ambonin'ny firenena ny RRM na ny ray aman-dreny mijoro mila fifampidiniana aingana isika ahitana izay hevitra iraisana ka ivoahana ny krizy ao anatin'ny fitoniana sy ny fihavanana mety hitondra amin'ny krizy lava reny ka anapotika ny firenena ny tranga misy amin'izao fotoana izao raha ny fanambarany ny ray aman-dreny mijoro tsy ho tanteraka ny fifidianana raha tsy misy vitovikevitra anaraka ny fahamarinana takian'ny lalàna sy ny lalam-pandrenana ny fifanatonana hifampidinika ao anatin'ny fitoniana fahafahana sy fifanajana ka andraisan'ny maro anjara no mila atao maika manoloana izany raha ny momba ny kabarin'ny filohan'ny antenimiera-pirenena mahakasika ny raharaha-pirenena teo moa dia ny fandraisana andraikitra feno faendrena izany hoy ny ray aman-dreny mijoro mitoy isan'andro hatrany ihany koa ireo manao fanambaranany amin'ny siny ny fitoniana sy hitadiavam-ba olana makasika ity savorovoro pôlitika ity fikambanana mpanao pôlitika ny filohan'ny antenimiera-pirenena anisan'ireo efa nanaitra sy nitondra afatra ny mba hitadiavana vaha olana raharaha-pirenena tsara anesa-peo ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana efa herinandro izay kanefa ny raharaha-pirenena ilana ny hevitra izy ireo miazakazaka izay tsy izy ireto avy ireo raharaha iandrasana ny valiteny sy ny fanehoikevitry ny HCC fa tsy mbola naneho hevitra izy ireo hatreto taratasy napetraky ny filohany antenimierandolona herimanana razafy mahefa milaza ny fahavonona ny andray ny fahefana hitantana ny firenena ary milaza fa noterena izy nanao soniny taratasy milaza nitsy nandraisany toerany filoham-pirenena ampisolotoerana fitoriana izay napetraky ny loholona MMM momba ny fampiatsoana ny loholona ivory tsy ara-potoana amin'ny fomba tsy ara-dalàna nisy ihany koa ny rekety napetraky ny solombavam-bahoaka misa 8 amin'ny 30 milaza izany mbola eo ihany koa ny momba ny fanesorana ny filohany antenimiera-ndolona herimanana razafy mahefa ary ny fidianana ny jeneraly ravalomanana richara ho filohany ity andrim-panjakana ity mbola andrasana ny hevitry ny HCC izany rehetra izany sahirana mifandraisana fanapa-kevitra ny HCC manoloana ny fomba fiady politika ataon'ny mpitondra kehitriny hoy ny aiay ny ray amin'ireo solombavam-bahoaka isany nanatitra rekety teny amin'izy ireo ny firenensika dia firenena tandalàna izany hoe rehefa misy rekety apetraka dia
obligation ny HCC ny mamaly mety mbola eo ampandiniana angamba ry zareo satria raha malala fa mila mitandrina na ny HCC aza hamaly amin'izao satria sao de olazain'ny hafa fa marary saina eo ndray ny mpitarika azy rehefa miteny zavatra marina. Manamafy ny tokony hijoroany ity androm-panjakana ity ity solombavam-bahoaka izay nane hoe hevitra androany. Miantso manao miantso ny HCC hoe valeonareo ireny reketiretrarehetra napetraky nay agny regny, ireo reketiretrarehetra napetraky ny olo agny aminareo regny satria avy amin'ny fanapahan-kevitra lazainareo fa sy azo ivalozana navoaka anareo ane no mahatonga an'izao savorovoro zao. Sy tokony ho afangaron'ny HCC amiko le hoe sy azo ivalozana sy ny hoe sy azo hodian-kevitra. Didy sy azo ivalozana ny navoaka anareo fa miteraka adihevitra be eto amin'ny firenena. Ka manoloana ny regny reketa regny, miantso anareo zahay hoe mamalianareo, valio amin'izay tokony hamalianareo anazy regny reketa regny satria agny aminareo zay tompony le didy sy azo valozana foana no vaaolana farany amin'izao savorovoro, amin'izao krizy ara-sosialy sy ara-politika misy eto Madagasikara zao. Raha tsy ahivina ny fanapa-kevitra momba ny fanemorana ny datim-pifidianana fiodinana voalohany amin'ny 5 ny volana novambra no fanapa-kevitra navoaka ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana farany. Fanapa-kevitra izay nitranga ilay fanambarana avy eo anefa niverina hita tao indray mampametra-panontaniana momba ny fahaleovantena nyity androm-panjakana ity hatrany ny zava-mitranga tahaka izao. Fa mialohany anarantsika ny tapany faharoan'ny fampahalalam-baovao, mbola misy ireto dokam-barotra manaraka ireto izay arahantsika toy izao no mahakasika izay. Ny trangam-piarahamonina sy ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity ankoatra izay ihany koa ny fanehoan-kevitry ny teo anivon'ny oniversite mahakasika ny franchise universitaire amin'ny fiatrehana ny fifidianana ankoatra izay ihany koa dia ho arahantsika ihany koa ireo vaovao mahakasika nitatitry ny filan-kevitry ny ministra sy ny maresaka iraisam-pirenena. Tsy andrelava andeha tonga dia ho arahantsika toy izao ny mahakasika izay. Vo marina omaly fa mampiasa ilay rindram-baiko pitsikilo antsoina hoe Predator ny fanjakana malagasy. Nanaitra ny maro voalohany dia ny filoham-pirenena teo aloha efa tsy mitondra ny firenena intsony no miresaka any amin'ny hainao manjery vahiny momba io rindram-baiko io. Anaran'ny fanjakana malagasy no notononi ny hoe mampiasa izany mba hahafahana mamongotra ny mpanao ratsy sy ny mpanao kidnapping. Notre objectif c'est justement de pouvoir éradiquer et démanteler tout ce qui est réseau de corruption, mais surtout, nous avons démantelé le réseau de kidnapping à Madagascar, comme vous le savez. Donc, ce qui se passe aujourd'hui, même en Israël, prouve que chaque État a besoin d'un système d'information contre toute menace extérieure ou intérieure. Et tout ça, c'est dans la légalité. Et votre ami, vous le tapez sur l'euro, ni vide ni urine d'ambaïkiu, ou irait pas nos gazettes, va inretu, isait sous nous dessous ni en radjouel la tête. Fitombe 10 miliara ariary mahery izany raha tao vola malagasy. Ny fanjakana malagasy no mampiasa azy izany hoe volam-panjakana izany no resaka eto. Tsy nandalo fankatoavana tamin'ny solombavam-bahoaka nefa namoana izany vola izany raha tena volam-panjakana tokoa raha nambaran'ireo solombavam-bahoaka. Tokony andalo fankatoavana hatramin'ny andrana amin'ny fampiasana izany eto Madagasikara hoy ny depiote Joas Eleonor raha arinirina raha nanao hevitra momba ity tranga ity androany. Tokony mandalo fankatoavana, tokony faritany lalàna ny fanaovana andrana amin'ireny fitaovana ireny fa tsy fitaovana ampiasaina fotsiny hoe daondray andramana ity na ity satria miditra ao anatin'ny fiainan'ny malagasy. Ka ho anatrehan'izany no ilazako hoe tena famadiana no natao ny fitondram-panjakana rehefa nanao an'izany andrana izany mamofady tanteraka izany fomba fiasa izany ary tsy azo ekena ary anaingana ny vahoaka malagasy hihevitrevitra momba ny fitaka izay mbola ataony hitantsika ny valandresaka omaly iny fa mbola namafy lainga ihany koa araka ny mahazatra andriamatoa Andry Rajoelina. Toy izao ny fomba fiasan'ny orindram-baiko raha ny fanazavany manam-pahaizana eo amin'ny tontolo ny informatika. Ny tambazotra sosialy rehetra sy ny antso atarobi ary ny somesy no tena tsikiloviny. Ireo no mahazatra fa mety ho azo ihany koa ny mailaka sy ny fifaniratserana hafa. Maromaro ny fomba mety hatratra ny olona iray. Manokatra roy na lien tsy fantatra mazava lefa ny olona amin'ny alalan'ny message privé na amin'ny alalan'ny mailaka. Mety ho fanokafana mura na rindrin'olona iray ao amin'ny tambazotra sosialy ihany koa dia efa tafiditra. Izany hoe misy fandrika ao anatin'ilay mura voasokatra. Misy ilay antsoina hoe cookies
karazana fitaovana informatika izy io tafiditra ho azy ao amin'ny konty rehefa avy nanokatra ireo roy na rindrina ireo ilay olona iray. Io fitaovana antsoina hoe cookies io no ahafahan'ilay olona mikirakira ny rindram-baiko predator mamantatra ny miafina rehetra ao anatin'ny finday. Raha ho an'ny antso atarobia dia mifandraika amin'ny puce io cookies io, azony tehirizina avokoa ny afatra sy ny feomivoaka sy miditra ao amin'ilay finday. Tsy misy azo ialana ankoatra ny hoe tsy mampiasa finday intsony fa tsy maintsy tratra izay olona tiana hotratrarina na cible hoy ny manam-pahaizana amin'ny tontolo ny informatika tafaresaka taminay androany. Isan'ny trangana anay trano maro manoloana ity raharaha ity ny fahafatesan'ny Rakotoson Joary mpandraharaha iray Antoliara izay nisy namony tamin'ny fomba feno abibiana tamin'ny lady alina teo. Informaticien ikoizana izy ary fantatra fa major de promotion tamin'ny andihany niaraka taminy olona isan'ireo tena akaiky ny kandidat sy teny Rakotoson Joary izay nisy namono ity fanontaniana napetraky ny mpanara-baovao marina hoe mety misy ifandraisany amin'ny fampidirana ny rindram-baiko predator eto Madagasikara ve ny antony namonoana azy sa asan'izy olona ny fanandrify any? Nampiakam-peo ny filan-kevi-pitantana ny Oniversite Antananarivo manoloana ny fanaovana fampielezan-kevitry ny faritry ny oniversite nataony ny mpomba ny kandida Andry Rajoelina ny sabotsy teo. Tsy pihan'ity fanambarana ity fa tsy fanaovana hetsika politika na fampielezan-kevitra ny campus fa toerana natokana ho an'ny fampianarana sy ny fikaroana ny oniversite ary manana ny franchise universitaire. Mitaky ihany koa ny fanajana ny lalàna velona eto amin'ny firenena ny oniversite. Manaitra ny tompony andraikitra anamafy ny sakana amin'ny fidirana ao amin'ny campus ka anaja izany franchise universitaire izany ny filan-kevi-pitantana ny oniversite. Ho fiatrehana ny fampielezan-kevitra izay moa fa nampatsiahy amin'ny fizotran'ny fitaterana na fitateran'olona sy ny fitaterana entana ny ministera ny fitaterana. Eo ny taxi be sy ny taxi brosy na ny kara sy ny sisa ihany no hitateran'olona. Ireo fiara natokana ho an'ny fitaterana entana ihany koa no natokana ho an'izay entana izay. Tsy maintsy misy ihany koa ny taratasy manokana ho an'ireo taxi be mitatitra olona ivelany zotra mahazatra azy. Ny zava-misy ankehitriny anefa na fiara be fitaterana fako aza to ataon'ny sasany hitondrana olona ary anaovana fampielezan-kevitra. Mangany fotsiny fampiasana fiara-panjakana plaque rouge novaina plaque noire raha ny fanairana sy ny hitany teo anivon'ny KMF Kinoe any amin'ny faritra misy ny ratsa mangaiky azy ireo. Fampiresahana ihany no vaaolana hoy ny avy eo anivo ny fitevana ny fikambanana hiterakivaky nankaratra androany raha naneho ny heviny malohana ny toetraharam-pirenena amin'izao. Anatin'ny fitsoniana no ahitana vaaolana na ho an'ny an-daniny izany na ho an'ny ankila noho izy ireo. Miantso ny mpanao politika mpisera politika rehetra iresaka sy dinika andatabatra boribory hamana n'ity olana ity raha tena eo tokoa le fitiavan-tanindrazana fitiavana ny vahoaka malagasy a dia tokony tsy salasala hampilefitra kely ny ampoa ary hiresaka ary hamoaka fehikevitra hitondrana ny tany sy ny firenena. Zay zany a le tena atongavana ary miantso ny hery velona rehetrarehetra ao ny fiarahamonim-pirenena, société civile, ny syndika, ny fikambanana isa-paritra tsy hitaza-potsiny mahaloana zava-misy fa tena andray andraikitra ho fanarenana ny fiarahamonina sy ny firenena. Dia miantso ny vahoaka malagasy a hampiseho an'izay hoe firaisankina sy andalan'izay fihavanana zay a ho lavitry ny ady sy ny korotana. Fitoniana no ilaina eto amin'ny firenena raha ny fanehokevitra hatrany. Mila mahay mifandevitra ny rehetra mahalohan'izay fametrahana filaminana izay indrindra ho andreo anivo ny fitondram-panjakana. Tatitry ny filan-kevitry ny ministra voatendry ireo mpikambana andrafitra ny CCFVP na ny Commission de Contrôle du Financement de la Vie Publique na ny voamehiram-panaramaso ny famatsiam-bola ny fiainana ara-politika. Misa dimy izy ireo, telo avy amin'ny fitsarana momba ny compte na ny cour des comptes izay notendreny ny filohan'izany rafitra izany. Ahitana ny Rahary Malala Clémence, Rakoto Arvelo Doté ary Rakoto Malala Nathalie. Roa kosa expert comptable notendreny ny filohan'ny expert comptable misy an'ny Rakoto Mahanina Gélis ary Randria Mananandro Hervé. Eny, mbola namialohany datim-pifidianana moa ireo kandida irotsaka ho fidiana no efa tokony nametraka trésorier na ny mpitantana ny vola ampiasaina amin'ny fifidianana
ka ny CCFVP no misana ny fitantanana antsoratra ireo avolana ampiasaina rehetra mialoha sy mandritra ny fifidianana. Tsy misy anefa ny lalàna izay manery ireo kandida amoaka ny tatitra momba ny fampiasam-bola nataony tahaka nitranga tamin'ny fifidianana filoham-pirenena ny taona 2018. Tamin'ity volana oktobra ity moa no tapitra ny fepitoam-piasany ny voamera mpanaramaso ny famatsiam-bola ny fiainana ara-politika ka nanendrena ireo mpikambana vaovao ireo. Ireto mpikambana vaovao ireto izany no tokony handray ny tatitra avy amin'ireo kandida filoham-pirenena aorian'ny fifidianana mahakasika ny fandanim-bolany. Akoatra ireo mpikambany CCFVP moa dia tompona ndraiky mpanjakana miisa folo ka isan'izany ireo tale maromaro amin'ny ministera miisa enina ihany koa ny voatendro omaly araka ny tapaka tao anatin'izay filan-kevitry ny ministra izay. Tsy maintsy hojerena manokana ny aombiazana amin'ny fandraisana anjaran'ny Paria amin'ny fifaninanana baolina kitra maneran-tany na mondiala taona 2020 ho ny filohan'ny federasiona vaovao Alfred Randriamanampisoa. Izy teratamin'ny vahiny ihany koa ho antsony hanampy ny coach Roro araka ny fanazavana. Ataoko asa amandrara ary tsy atoriko andromananana ny fahatongavan'ny Paria antsika eo amin'ny mondiala amin'ny 2026 satria efa nanao sanintsika nanao kanintsika izany mondiala izany amin'ny ataontsika manentana antsika rehetrarehetra ampity baolina kitra iara isala fa tsy maintsy ataontsika mitondra amin'izany mondiala izany tsika malagasy dia mahay baolina fa mila fotsiny ankadrena kely mapetrakatsika eo aloha coach Roro fa za matahotra ianany malagasy fa oampitsika teknisianina vazaha izay manana experiensa fotsiny izy a mahafahany a manatsara ihany koa any baolina kitra eto Madagasikara. Totosandroamo ny fifamindrapahefana teo amin'ny filohan'ny FMF vonjimaika sy ny filoha vaovao tetsy amin'ny kianja Paria androany. Akoatr'izay, nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany ihany koa ireo voamiera mandrafitra ny biromahatry ny FMF vaovao izay miisa folo ny taliara teknika nasionaly ary ity filoha vaovao ity. Tsy ahivina fa ny sabotsy teo no nataony fifidianana ny filohan'ny FMF izay hitantana ny federasiona mandritra ny efataona manaraka. Ny ahitan'ny geoshopa dia atao amin'ny plaza, atao amin'ny olona ato vao miditra na koa dia tonga dia efa hitana koa ny plaza. Misy an'ireto goodies sy entana maro be azo isafidianana ireto. Fa no asehoako anao voalohany izao dia ito écouteur casque bluetooth moa izany fa tsy écouteur casque bluetooth izay tsara feo tokoa. Misy sary K-pop moa izy io dia misy ihany koa ny écouteur casque avec fil izay K-pop ihany izy io ary tsara dia tsara ny kalitao. Misy ao ny sary BTS aminazy, misy ny EXO, misy ny Blackpink, afaka isafidiananareo tsara dia tsara. Dia tsy resaka koreana ihany moa izany ato, tsy resaka K-pop ihany fa misy ihany koa ny manga, ohatra nyity akanjo anaovako ity izao suite Tokyo Ghoul. Misy karazany be da be ireo manga izay fantatra ao fa misy, dia misy atao aminay daholo ny suite amin'izay manga tianareo, misy ny Naruto, misy ny Shingeki no Kyojin, ao daholo izany rehetrarehetra izany. Dia misy ihany koa ny kiraro Converse izay misy ny sarina manga izay tianareo, misy an'izay atao fa tongava ny toerana misy anay moa izany dia efa atao amin'ny plaza, Holland Plaza. Dia misy ihany koa ny basket izay Naruto ny sary aminazy, misy Itachi moa izany izy io, dia izay no atao amintsika. Dia maro koa ny katana efa nitedafintsika be da be izay katana izay, misy karazana katana raha ohatra nareo hoe hanao cosplay. Dia misy ao, misy ny katana Zoro ireo, misy ny katana ny izay misy mampiasa katana amin'ny manga dia atao amin'ny Aigyo shop daholo. Dia misy suite ihany koa, suite K-pop, ao ny suite BTS, ao ny suite Blackpink, ao ny suite izay tadiavinareo amin'ny K-pop, misy an'izay ato amin'ny Aigyo shop. Misy koa ny elo katana atao aminay, katana ombrella ny anarany araka izany anarana izany, dia manana endrika katana izy ity, afaka izesy tiavana tsara amin'izao andro aviorana izao, sady mizesy tenao amin'ny hoe ao anaty manga ny katana anao no afaka mampiasa tsara koa ianao hoe elo ilay izy. Ie, dia
tanzica încet că ni egio shopa, iza ita tica etiam ni plata pe flu fomi jurna wa te toca de mai itan retu etana si cutizma pe rete va fata troze atom ni egio shopa ienau te tungava magua de cego ni pagini egio shopa afaca mantani oku ienau wa falina itara te au iancuan wa itana gwe ucine sucine priengeni etan ren. Toy ny adiny amasa sy Israel mbola andrasana ny fahatongavan'ireo fanampiana amin'ny maha-olona ho an'ireo palestinianina any amin'ny bande de Gaza ankehitriny. Nanambara ny filoha amerikanina sy egyptianina fa anomboka ny fampidirina izany avy any Rafah izay mampisaraka ny sisitanin'ny Palestina sy Egypta ary lala tokana tsy voafehan'ny Israel ahafahana miditra ny Gaza ankehitriny. Tsy mbola afaka hatramin'ny rampitso kosa ny fidirana andihany voalohany amin'ireto tanjotra mpiara mitondra izany. Nanambara ihany koa i Rosia fa andefa fanampiana 720 taonina ho an'ireo sivily any Gaza hony minisitra rosiana misahana ny fiatrehana ny amehana. Ankilan'izay ny filoha sinoa Xi Jinping nanampana tena fa hitondra ny anjara borikiny ihany koa mba hisiny ny fitoniana ny Proche-Orient. Nandritra ny fionana tamin'ny premier ministra egyptianina, nandritra ny fitsidihana nataony tany Israel ao Mali nanamafy ny fanohanana ny Israel ny filoha amerikanina Joe Biden saingy notsipihany fa tsy miombikevitra amin'ny daroka bomba tamin'ny hôpitaly ka nahafatesan'olona anjatony tany Gaza ity filoham-pirenena amerikanina ity. Tamin'ity alakamisy ity ny premier ministra britanika indray no tonga any Israel. Fitsidihana fanehoana firaisankina ihany koa ary nisy fionana tamin'ny premier ministra israelianina Benjamin Netanyahu sy ny filoha Isaac Herzog. Fantanina mipetraka ihany koa ankehitriny ny mety ho fiatraikan'ny adiny Israel sy Hamas ity eo amin'ny toekarena maneran-tany. Ny herinandro lasa teo vao nipoaka ity ady ity no nanambarany talehan'ny tahiry mbola iraisam-pirenena fa mety hisy fiatraikany goavana eo amin'ny toekarena ity ady ity araka ny vavao atanterin'ireo haino aman-jery vahiny. Ny eo amin'ny tsenany solika no mety ahitana fiatraikan'izany mivantana. Mariana fa tsy isan'ireo mpamokatra solika lehibe ireto firenena roa voakasika ireto saingy ny hodidiny mety ateraky ny fanohanan'ireo firenena mpamokatra solika. Ny andaniny sy ny ankilany amin'izy ireo no mety teraka fikorontanana amin'ny famokarana ka ahitana fidanganana izany vidisolika izany maneran-tany. Ny alatsinainy teo ohatra efa nahitana fiakarana 700 mahery ny vidin'ny solika teo amin'ny tsena iraisam-pirenena ary mbola nahitana fihetsehana hatrany izany tato anatin'ny andro vitsy farany. Tombanina ho vokatry ny atahotr'ireo mpamatsy vola manoloana ny ady no nahatonga izany fiovana tao anatin'ny fotoana fo izany. Manahy izy ireo so hitatra amin'ny fanjakana hafany Moyen-Orient ny ady. Ankilan'izay firenena maro mpamokatra solika ihany koa no maneho ny fanohanany any Hamas ankehitriny. Ira ohatra efa nanambara fa nanome fitaovam-piadiana sy nanampy tamin'ny fanazaratenan'ireo tafika palestinianina tany aloha saingy nanambara kosa fa tsy mbola niditra tamin'ny ady izay misy ankehitriny. Ankilan'izay nefa ahina mafy ihany koa ny fifandonana eo amin'ny Israel sy Liban ankehitriny. Eo no mety hitarika ny fidirana tsehatra Iran amin'ny ady manoloana ny fifandraisany amin'ny Hezbollah Libanais sy ny Hamas. Ireo tondro refy samy hafa ireo no mety hiteraka fiakarana vidisolika ka hampidangana indray ny vidim-piainana maneran-tany izay efa nahazo vahana vokatry ny fiatrehana ny COVID-19 sy ny fiatraikan'ny ady ao Ukraine sy Rosia. Vokatry ny fipoahana na hafatesan'olona anjatony tany bande de Gaza moa ny fiandohan'ny herinandro teo ny antso ireo firenena silamo anao fahirano ny famokarana solika Iran. Tsy mbola naneho hevitra manoloana ny antsony iranianina ity kosa ny OPEP na ny vondron'ireo firenena mpamokatra solika. Tsy mbola misy resaka fivoriana tsy ara-potoana ihany koa hatreto. Dia iny ihany koa no entiny manakatona ny fampahalalam-bavao tamin'ity alina ity ankasitrahana feno na nanaraka izany hatramin'ny farany. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny rampitso indray. Veloma tompoko.
Matiza Tolla manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Matiza Tolla manolotra ho anao teo ny ABC News. Rejoignez Uprime, 5 filières au choix. Uprime manolotra ho anao ny vaovao. Gestion et management.